Izaho Ranjakavola no notendren'Andriamanitra hiteny amin'ny lehilahy amin'ny ray rehetra ary koa hanafatra ny isan-piankohonana amin'ity alahady fahatelo amin'ny volana jona anarahantsika ny fianarana ny hoe Somary variana ianareo. Vavolombelon'ny Tompo ny Fanahy Masina. Ary heveriko fa manan-toerana lehibe, tokony hanan-toerana lehibe ao am-pon'ny lehilahy, ao am-pon'ny ray izany Fanahy Masina izany. Amin'ny maha andro manokana azy, nifonako amin'ireo zatra efa nanomana fatratra tany an-trano namaky ny perikopa hoe alahady fahatelo anio ity ny perikopa eto Jekema, kanjo tonga aty am-piangonana novan'ny pasitera ny perikopa. Mba fetin'ny Ray kosa e! Dia nangataka tamin'ny Tompo aho ary anontaniany mpamaky teny fa tsy vetivety ny nahazoana an'ireo texte ireo. Tany adim-barotra nangatahana tamin'Andriamanitra hoe Tompo ô mba omeo teny ny lehilahy. Dia noraisina aloha ny lehilahy anankiray rehefa namaky aho na nisy texte anankitelo izy tany Testamenta Taloha natoron'ny Tompo ahy dia namaky ny Joba toy izao hoe ity ny mandresy lahatra hifampizarana amin'ny lehilahy aloha amin'ny maha samy olona Joba. 10 mianadahy ny zanany. Rentsika tamin'ny soratra masina teo. Dia azo heverina fa tretrika izany lehilahin'Andriamanitra izany. Ao ireo efa tanisaina ho hareny. Fa mihoatra noho izany ireo zanany, fa ny zanaka dia harena. Tetika izany lehilahin'Andriamanitra izany. Dia manao tahaka ny fanaon'ny zanaky ny olona rehetra ny zanak'i Joba isaky ny tsingerin-taonany. Mahatsiaro ny tsingerin-taona nahaterahany dia manao fety. Dia mitety an'izy 10 mianadahy izany izy manao fety isaky ny tsingerin-taona. Fa isaky ny vita ny fety ny anankiray, izay ilay izy, isaky ny vita ny fety ny anankiray dia mandeha manao fanatitra ho amin'io zanany io ny Tompo. Manao fanatitra ho an'ireo zanany 10 mianadahy ireo i Joba, mifona ho azy, fandrao efa nandà an'Andriamanitra tao am-pony ny zanany. Izany manko tsy azonao volena, tsy azonao omena, tsy mahay miteraka olona mahay mitia an'Andriamanitra amin'ny fony ianao. Fa Andriamanitra no mahay miasa amin'izany. Dia any amin'Andriamanitra ilay Mpahary, ilay Mpahary olona vaovao ao anaty, no andohalehan'i Joba isaky ny fotoany mangataka amin'Andriamanitra, Tompo ô, fona ho an-janako aho. Ndrao efa nandà Anao tamin'ny fony izy. Ny kendrena izany dia mba kendrena tadiavin'i Joba, irin'i Joba dia mba. Aneken'ny zanany an'Andriamanitra amin'ny fony. Na dia tsy hanana ny perfection ananan'i Joba aza ianareo rahalahiko isany, dia mba mianara kosa izay ataony manatona an'Andriamanitra, mametraka ny ankohonanao amin'ny Tompo. Dia velona tao am-poko tao ny fanontaniana, toy ny fanaon'ny Soratra Masina raha nanao fetin'ny vehivavy, fetin'ny reny isika tamin'ny fotoany, dia manontany, manana fanontaniana ny Soratra Masina, Ohabolana toko faha-31 andininy faha-10 hoe. Iza no mahita vehivavy tsara fa ny tombany mihoatra lavitra noho ny voahangy? Nijery tao anaty soratra masina aho. Mba misy manontany ve ao? Iza no mahita lehilahy tsara? Manahoana ny tombany? Tsy nahita aho. Izany no nahatonga ahy resy lahatra nahita ny Jaona toko faha-19. Hay tsy misy hatsarana azo aniriana azy akory ny lehilahy. Inona no mba teny teny an-dohany? Satroka tsilo. Izany no mba voninahitry ny lehilahy ety amin'izao tontolo izao. Satroka tsilo. Inona ny hevitr'izany? Raha tena lehilahy, mandray ny andraikitra tandrifina azy ao amin'ny ankohonana izay nomen'ny Tompo azy, Manindrikindrina isan'andro andro aman'alina mandritry ny taom-piainany ao an-dohany ao. Ho aiza aho? Inona no ataoko? Inona no tsy maintsy ataoko ho an'ireto ankohonako ireto? Ho an'ireto taranako ireto? Tsy maintsy manirotsirona tahaka izany ao am-pony ao izany fanontaniana sy fikarohan-dalana mba hiheverany ny taranany izany. Araka ny nilazako azy tamin'ny zanako omaly raha niara-nivavaka teto izay omaly tolakandro na dia efa avy nihazakazaka tatsy sy teroa. Ifonako zato ifonako arivo amin'ireo zanako katekomenina tsy tratrako intsony ny katekomenina omaly. Any anaty taomobilina aho no mahita fa efa mihoatra ny ora tokony hianaranay izahay. Tonga aty an-tanàna aho efa amin'ny 3:30 aho vao tonga ao amin'ny FR, zanako telo mianadahy kely izay sisa miandry ato ao. Ifonako anaka. Amin'ny sisa raha azoko alamina ihany ny fotoako, tsy maintsy tonga eo aho hiara-mianatra ny Tenin'Andriamanitra aminareo. Dia nilazako tamin'ny, lazaiko tamin'ireo zanako niara-nivavaka tamiko fa tonga taty am-piangonana kosa rehefa avy teo tamin'ny 4 ora. Ny fanontanian'ny mpaminany nampilazan'ny Tompo an'ny mpaminany hoe. Izao no lazain'i Jehovah, dia ny Iray Masin'i Israely, Ny amin'ny zavatra ho avy no anontanio ahy, ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Iza no ray? Iza ny ray aman-dreny? Iza no tsy hanontany? Iza no tsy hiasa saina? Hanao ahoana ny hoavin'io taranako io? Hanao ahoana ny hoavin'io zanako io? Valinteny omaly, valinteniko amin'ny rahalahy sy anabaviko rehetra ka androany kosa koa. Tena marina izany fanontaniana izany. Tsy maintsy atao izany fanontaniana izany. Ahitsy ny teny malagasy hoe apetraka ny fanontaniana dika izany efa ampirimina tsy ilaina intsony. Manao dika diso fotsiny amin'ny teny frantsay hoe poser la question, hoe apetraka ny fanontaniana. Tsy apetraka izany io. Aseho, atao ny fanontaniana hoe, Hanao ahoana ny hoavin'ny zanako? Ny amin'ny zavatra ho avy no anontanio ahy, hoy ny Tompo. Novalianay teto omaly izany an! Tsy ianao ry Dada no miantoka ny hoavin'ny zanakao. Tsy afaka hiantoka ny hoavin'ny zanakao ianao ry Neny. Fa raha hihambo anao izany ianao, maninana an'Andriamanitra ianao. Izy ihany no namaly. Ny Tompo no namaly. Ny zanako sy ny asan'ny tanako. Adidin'iza? Adidin'Andriamanitra izany. Ny ray hendry, ny ray tia ny zanany, ny ray aman-dreny tia zanaka, dia mandadilady amin'Andriamanitra, mangataka amin'Andriamanitra ho an'ireo zanany ireo. Mba hiantohan'Andriamanitra ho avy mamirapiratra ho an'ireo zanany ireo. Dia novaliana teto hoe, Hanao fanadinana ianao zanako, mieritreritra ny hoavinao ianao izany. Raha hipetraka eo ambony latabatra ianao, dia mangataha amin'ilay mpiantoka ny hoavinao hoe, Tompo ô, anisany Iheveran'ny olona ny ho aviko ity taratasy eto anoloako ity an, apetrako am-pelatananao mangataka aminao aho, vonjeo aho Tompo. Satriko atsimo, za mba voninahitray lehilahy ao amin'ny ankohonanay. Vitsy izay mba fotoana ahenoana ao an-trano izany hoe, Hey, dia misaotra re ry Dada. Mankasitraka anao fa dia mety be ny ataonao aminay. Vitsy io fotoana ahafahana mandre an'izany ao an-trano. Fa dia isaky ny tonga, isaky ny mihaona, isaky ny mifampidinika, isaky ny mieritreritra izay fiainam-piankohonana, dia mianjera aminy foana hoe, Izao no vokatry ny nataonao ry Dada. Tsy vitanao ny andraikitrao taminay. Dia milonjy satroka tsilo isan'andro hatr'izany ny lehilahy. Atao rahalahy hiara-manatona ny Tompo isika dia mankeo amin'i Jeso. Tenena izany tokoa, zakaintsika izany fa izao tsy resin'izany Jeso. Eny izy no nofosainy ny miaramila, arabaina ny mpanjakan'ny Jiosy. Fa i Pilato kosa, efa mpampianatra ny somary manome toerana tsara kokoa an'i Pilato, toy ny mpaminany. Nampilazan'Andriamanitra ny marina tao amin'i Jesoa, rehefa navoakany teo imason'ny vahoaka Izy. Inona no lazainy? Indro ny lehilahy, l'homme parfait. Raha atao amin'ny teny tsotra dia hoe tsy misy lehilahy tahaka an'io. Resy lahatra tamin'izany i Pilato. F'iza moa izany Pilato? Le juge, le gouverneur, l'homme de la loi. Nitsara an'i Jesoa fa izy mihitsy no resy lahatra. Indro ny lehilahy. Ndao rahalahy sy anabavy, ndao rahalahiko isany hanatona ny Tompo isika. Hangataka amin'ny Tompo isika mba tena hafindran'i Jesoa ao am-pontsika ao ny fony. Inona fiteny malagasy amin'izany? Efa nolazaiko teo fa kabary fotsiny. Mamindra fo. Mba hafindran'i Jesoa ato amintsika ato ny fony. Dia n'inona ho mafy atrehina? N'inona ho latsa zakaina? N'inona andraikitra tsy maintsy atrehina? Tsy handositra isika, fa hanao tahaka an'i Jesoa, hijoro, ary dia hahazo qualification tahaka izany azon'i Jesoa izany isika hoe, Indro lehilahy! Dia mba te hitaona ny isam-piankohonana aho rehefa tonga any an-trano any. Mba hajoroy Dada eo anatrehanareo. Dia ataovy hoe, Indro ny lehilahy. Matoa toy izay izao, toy izao izay ry Dada. Na inona tsy vita, na inona vita, na inona tsara hitanay, na inona ratsy nihatra taminay. Matoa toy izay izao ry Dada. Naharitra izay rehetra rehetra izay, dia noho ianao niaritra niaraka taminay koa. Indro ny lehilahy. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ary aza sosotra aminy. Asa raha efa mba nisy lehilahy sosotra tao an-trano. Manontania tena ange rahalahy aza, azafady, efa mba sosotra tao an-trano ve ianao? Ay ay efa imbetsaka ry pasitera inona ny problema? Lazaiko ny marina fa misy izany pasitera efa sosotra aho. Dia tandremo an! Fa io fahasosorana io no mahatonga anao hatrany amin'ny frustration personnelle. Handratra ny fonao. Dia ho tofoka amin'ny ankohonanao ianao. Manomboka amin'ny vadinao sy ny zanakao. Satria ianao sosotra. Tiava ny vadinareo. Ary raha ny Efesiana toko fahadimy andininy faha-25 no atao ho filamatra dia hoe, Tiava ny vadinareo tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana. Ka nanolorany ny tenany hamonjy azy. Izay ny famintinana toriteny any amin'ny vakiteny nataon'ny Zanak'Andriamanitra teo hoe, ny lehilahy dia taomina. Hitia ny ankohonany hatramin'ny fahafatesany. Fiteniko amin'ny mpanambady izany hoe tsy hoe amin'izao izy tsara tarehy izao ihany no itiavanao azy. Na mpaka-bady na lehilahy, tahaky ny lokoina daholo, natao daholo izao farda rehetra rehetra izao mba hiseho ny hatsaran-tarehina vehivavy. Iza tsy nanao izany? Na tsy na rehefa antitra aza. Mba mankany amin'ny esthéticienne koa mba mamboatra, pourquoi pas? Pour se montrer belle. Maninona moa? Tsy fahotana izany. Fa tsy amin'io hatsaran-tarehiny io ihany no itiavanao azy. Fa Jesoa efa niteny taminao fa fitiavana mandrakizay itiavany anao, amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra, amin'ny toe-javatra rehetra, tian'Andriamanitra ianao. Dia manaova tahaka izany rahalahy isany ao an-trano. Ianareo lehilahy, tiava ny vadinareo tahaka ny itiavan'i Kristy ny fiangonany. Tiava azy mandrakizay. Na rahoviana na rahoviana, manomboka amin'izy mbola tanora tsara tarehy iny, na amin'ny fotoana inona na fotoana na toe-javatra manahoana. Any amin'ny fanekena mariazy aho, ianareo tsianjery, averiko kely eto an, ho an'ny rehetra mba hahatsiaro izay mba nolazainy teo amin'ny alitaran'Andriamanitra hoe, Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny Fiangonana izaho ranona dia manaiky anao ranona ho vadiko, manaraka ny fomban'ny fanambadiana kristiana hatramin'ity andro ity na mitombo harena isika na miha malahelo fa tsy hoe rehefa manam-bola aho dia tianao fa rehefa tsisy vola dia tsy tianao, na mitombo harena isika na miha malahelo. Na finaritra, salama ny dikan'izany, na marary, kilemaina, boka, dia ho tia anao sy hamelona anao, na inona na inona manjo antsika, ary hijanona aminao irery mandra-piavin'ny fahafatesana, fa tsy ho sosotra aminao akory aho. Tsisy an'izany any hozy ireo izy ny sasany. Satria ny dikan'ilay hoe tsy tia satria misy antony, dia sosotra ianao izany. Zay nanohizako azy teo hoe fa tsy ho sosotra aminao akory aho. Dia mba taomina ny vady toy ny taomina ny zanaka manokana ianareo zanaka maneke ny ray aman-dreninareo amin'ny zavatra rehetra fa ankasitrahina ao amin'ny Tompo izany. Dia Mikitikitika ery ny zanako eo toerana io. Dia amin'ny zavatra rehetra ve ry Pasitera? Eny tompoko, amin'ny zavatra rehetra. Sans condition. Zanaka ianao. Fa izany no ankasitrahana ao amin'ny Tompo. Tsisy ray aman-dreny manolo-bato vato mafana ho an-janany izany. Dia raha sendra ka negatif aminao io atolotr'i Dada io, raiso am-pifaliana zanako. Amin'io fotoana io izy negatif, fa atsy ho atsy io positiven'ny Tompo io. Ity ilay negatif anaka, dia itondran'ny Tompo negatif io avy any lasa plus. Mahay matematika ianao. Aza mitady plus lava io. Fa raha sendra mifanena amin'ny moins amin'ny fiainanao iny an, moins fois plus, négatif ianao. Leo aza mahita moins. Mba misy fiezahana hitadiavana adrey lasa mathématicien indray ny rehetra. Mahafinaritra izany. Ndeha hianatra amin'i Jesoa. Indro ny lehilahy. Dia hitanao ny nataon'i Jesoa. Inona izany tsy nataon'ny olona taminy an? Kapoka, tontolo, tara-maina vao hitantsika vakintsika teo an. Fa tsy nampihemotra ny Tompo izany. Hatramin'ny farany. Tahaka ny fanekena nataonao teo amin'ny alitara. Tsy hiala aminao mandra-piavin'ny fahafatesana. Tokony ho menatra izay miakatra any amin'ny tribonaly any ny lehilahy mangataka indray tonga any rehefa avy eo hoe tena mba foanako ilay fanekeko iny mba tsy hanao an'izany. Tokony menatra amin'ny tribonaly any ianao raha mainka moa fa raha vehivavy no mpitsara ao dia ianao lehilahy izany tonga miteny hoe ovana ilay fanekena iny madama, na tsy hoe madame juge. Be juge sahira-tsaina eo anao raha averiny aminao hoe zany ve ny fanekena nataonao tamin'ny alitara monsieur? Sahirana eo ianao. Fety indray ity andro ity an! Aoka tsy ho raisina ho negatif izany filazako azy izany. Hoe dia tena mamely anay mihitsy ilay daty fa mody mamela-bolaka eo fotsiny. Tsia. Fa tena te hitaona aho, te hitondra anareo aho, te hampahery anareo aho mba raha lehilahy dia hianaraka an'i Jesoa, hianatra amin'ny Tompo, handadilady amin'ny Tompo hoe mba kasoho ny foko ry Tompo ho tahaka ny fonao, dia hahay mijery hatramin'ny fahafatesana izay efa mba nekeko teo anatrehanao. Raha ny ankohonana izany mandre ny teniko izany, ianao koa handadilady amin'ny Tompo, hangataka amin'Andriamanitra, Tompo ô, jereo dadanay, vonjeo izy. Hoy aho tamin'ny zanako teo am-pandriana. Mety re nareo tamin'ny voaly teo izany. Dada efa tsy eo, maty. Teo mandry. Tonga namangy aho dia izao ny teniko hoe, ary fiteniko aminareo rehetra izany, henoko kely tamin'ny teny nataon'ny sekoly alahady teo izany hoe, Marina, ekeko marindrano fa telo ihany no naterako de mes entrailles. Fa za kosa sahy miteny, sahy manolo-tena eo anatrehan'ny Tompo fa nataony hiteraka anao, hitondra anao ho amin'ny fahaterahana indray ao amin'ny Tompo aho, dia ho tonga Rainao amin'ny finoana, hitondra anao ho amin'ny Tompo, ka tsy ho tonga ny teny naverin'ny sekoly alahady hoe, Feno be ny fonjana mpihira fantatrareo iny a! Fantatrareo rehetra mijery télé iny a! Fa feno be ny fony, fantany tsara, fantany tsara ny fifandraisany mianaka. Dia feno ny fony, dia mba mitonon-kira. Fa fitiavana io! Fitiavana an'i Dada io! Zany ry Dada, zany ry Dada. Tsy naterako de mes entrailles, avy amin'ny tsinaiko io. Fa naterako ao amin'ny Tompo, dia zanako, zanako ianareo, ary zanako tiako, zanako tiako ho entina ao amin'i Jesoa. Dia ny lehilahy rehetra hanahaka an'i Jesoa, tahaka ny ataoko hangataka, Tompo ô, te hanahaka Anao aho. Ny vehivavy rehetra tiako hiara-mandohalika amiko, hangataka amin'ny Tompo hoe, mba ataovy koa hanananay fiankinana aminao Jesoa ao amin'ny ankohonana nametrahana anay io. Enga mba hiteraka fety ahazoanareo mifaly any an-trano izao toriteniko izao fa tsy sanatria hitarika ady hifampitsarana na hifanamelohana ka hisy ho tonga avy aty hoe enao niteniteny dada tao? Hitanao iny zavatra lazainy iny avec les le doigt pointé vers papa hitanao tsara iny ry dada? Hoy ny sasany rehefa ho tonga any tsia tompoko hamahanao ianao hoe dada dans mes bras dada ianao no dadanay dada Tsy day be ianao. Mba ataovy ohatr'izany dada androany na dia tsy nanao izany hatramin'izay ianareo. Ity day be ianao ry dada e. Fa ianao no manaiky hiaritra an'izao satriko atsimo rehetra izao mba hanananay izay tokony ho anjaranay. Amin'ny fiteny ntaolo malagasy izay hoe hanananay izay mba ho anjara masoandronay. Dia manotena ho dadanao aho anaka. Hiady varotra ho anao. Manotena ho dadanao aho Tompo aho. Ary dia hanao izay tratry ny aiko, tratry ny finoako, tratry ny fitiavako mba hahatraranao ny lanitra. Antony io hira io hoe Ray o, mba faniriako loatra ao am-poko ao ho tonga zanak'Andriamanitra. Fa tsy hoe lazain'ny olona tamin'i Jesoa hoe milaza ny tenany ho Zanak'Andriamanitra io, fa tena Zanak'Andriamanitra isika e! Efa nampanambarana an'i Jaona izany hoe endrey ny fitiavana nasehon'ny Ray antsika dia ilazana ny hanambarana antsika fa Zanak'Andriamanitra isika sady izany tokoa isika noho ny amin'i Jesoa Tompontsika. Mahereza tompoko, manaova fety hifaliana, za tsy manao hoe fety ngôda be de aringana daholo ny gisa ao an-trano ao, de alaina mihitsy ny vola rehetra any amin'ny banky any, de tsisy vola hoentina tsony rapitso, tsy zany no lazaiko a! Fa fety tsara hifaliana, hifanatrehana am-pifaliana, hisaorana an'Andriamanitra fa mahazo ity andro ity mba hiheverana an'izany fiainam-piankohonana izany indray pour la première fois pour les femmes et la seconde fois pour lay père et homme de Dieu. Azafady, voatery miteny frantsay aho fa misy teny frantsay frantsay tavela ao an-tsaina ao ambany lelako ao aho, avy niteny frantsay lava be aho omaly an, dia lasa tavela ao ilay izy dia lasa niteny frantsay taminareo fa fantatro fa fantatrareo azonareo izany lazaiko izany. À Dieu la gloire, au Seigneur la gloire et à nous tous sa miséricorde. Amen. Ao ilay izy. Amen.